Ity zavatra tsy nomanina. Dia matoky azy telo mirahalahy tsika andafindafika azy amin'izay mahamety azy. Dia manantena antsika mpijery ihany koa mba handray anjara mavitrika. Rehefa manangan-tanana dia hoy nareo hoe nandalo ianao teny Serana. Nandalo ianao teny Serana. Nandalo ianao teny Serana. Fa nandalo ianao teny Serana. Ny volona hifika tsy aritra, toa rambon'omby mandroaka ny lanitra. Nampivaivay ny afo tanatiko ka lay hafanana tsy tatiko. Nandalo ianao dia niserana. Ny masonao no tokony haroarika kanefa toa vanja misarika. Kopaka sy tsoka nandrehitra ilay forohina anaty forehitra. Nandalo ianao dia niserana. Ny molotrao jereo mena fify nasiana loko manify nefa nataonao mangirana ka tonga ny foko te kirana. Nandalo ianao dia niserana. Niko nojerena manatrika lay tratra manao jeriatrika ka saika tsy samy jeriatrika isika tao anatin'ny indray mipika. Nandalo ianao dia serana. Ny akanjonao nampidera takibo ka ny masoko tena niliba, ny saiko tena lasa nalavitra ka iny aho dia saika tsy avotra. Nandalo ianao dia serana. Ny selina kely dia dify, ilay bikan'ny rako manify, maneho ny hakanto mivoatra, za nefa tsy afa-manoatra, fa nandalo ianao dia niserana. Dia noseranin'ny saiko adala, satria za koa mahalala fa ny anjely latsaka tany dia naloan'ny lanitra izany. Nandalo ianao dia serana. Narahiko maso avy aoriana, ilay fotoana mahabe faniriana. Nampientanentana anaty, mahabe fahotana mahafaty. Nandalo ianao dia serana. Ny vesatra fakam-panahy no tonga vao mahatsiahy fa ny olona vatana ihany lalàna fiainana izany. Nandalo ianao dia serana. Nandalo ianao dia serana. Ny eritreritra tsy azo ferana, ny rediko tsy misy andeferana. Naleo hanara-po ny maso, ny saina, ny loha. Nandalo ianao dia serana. Misaotra e!